Salamo faha-79. Fifonana noho ny faharavana nataon'ny fahavalo. Andriamanitra ô, tonga eto amin'ny lovanao ny jentilisa ka mandoto ny tempolinao masina sady nanao an'i Jerosalema ho korotam-bato. Ny fatin'ny mpanomponao nomeny hanin'ny voro-manidina, ny nofon'ny olonao masina ho an'ny bibidia. Ny rany naidiny manodidina an'i Jerosalema tahaka ny rano, ary tsy nisy handevina. Tonga fandatsa ny namanay izahay sady faneso sy fanakorana izay manodidina anay. Mandra-pahoviana, Jehovah ô, no hanontolo fo ianao, ka hirehitra tahaka ny afo ny fahasarotam-piaronao? Ahidino amin'ny jentilisa izay tsy mahalala anao ny fahatezeranao, sy amin'ny fanjakana izay tsy miantso ny anaranao. Fa efa nandany an'i Jakoba izy ireo sady nandrava ny fonenany. Aza tsarovana aminay ny heloky ny razanay. Aoka ho avy faingana hitsena anay ny fiantranao, fa reraka indrindra izahay. Vonjeo izahay, ry Andriamanitry ny famonjena anay ô, noho ny voninahitry ny anaranao. Ary afaho izahay, ka mamelà ny helokay noho ny anaranao. Nahoana ny jentilisa no hanao hoe, Aiza izay Andriamaniny? Aoka ho fantatra amin'ny jentilisa eo imasonay ny famaliana ny ran'ny mpanomponao izay nalatsaka. Aoka ho tonga eo anatrehanao ny fisentoan'ny mpifatotra. Araka ny halehibehan'ny sandrinao, dia arovy tsy ho faty ny zanaky ny fahafatesana. Ary valio impito heny ho ao an-tratrany ny mifanila fonenana aminay ny fanaratsiana izay nanaratsiany anao, Tompo ô. Fa izahay, olonao sy ondry fiandrinao, dia hisaotra anao mandrakizay, hatramin'ny taranaka fara aman-dimby no hilazanay ny fiderana anao.